Hitanao Elia, Elia tsy nanambady fa Elia tsy nijangajanga satria tsara fiombonana tamin'ny Tompo. Tsy mba hita mihitsy ianao iza ny vadin'i Elia, tsy hita izany. Iza ny sipan'i Elia, tsy hita izany. Anontanio ny namanao iza ny vadin'i Elia hoe. Dia valio izy. Dia anontanio indray izy iza ny sipan'i Elia hoe. Ary ity misy torohevitra omeko an'izay lehilahy manambady rehetra. Atsangano ny tanan'izay lehilahy manambady rehetra fa nomen'ny Fanahy Masina torohevitra momba an'io. Zao. Ny lehilahy manambady rehetra hozy ny Fanahy Masina tamiko ato anatin'ity fiangonana ity mahazo manao sipa daholo. Nivavaka mafy aho tena hoe mahazo manao sipa daholo ny lehilahy manambady rehetra. Za moa tena niteny anao aho Tompo a. Fa ny vadinao ny ataonao sipanao. Alléluia. Iza ny atao sipa? Ataovy sipanao ny vadinao. Raha tianao sipa ianao dia iza ny atao sipa hoe? Ny vadinao ataovy sipa. Kôtikôtio ao izy. Haleloia. Atao inona izy? Kôtikôtio dia charcharmeo ao. Câlin câlin ao. Hoento mampiaka. Haleloia. Tena manao zay manambady ato dia mahazo manao sipa daholo. Teneno zay manambady ato mahazo manao sipa daholo. Fa ny vadiny atao sipa hoe. Mazava sa tsy mazava izany? Atao inona tsara hoe? Atao sipa. Afaka amoronanao anarana bebe. Bebe, dia mba romantique koa sendry be nao iaho tsy zany ny ataonareo e, iaho sendry be nao tsy zany. I mon cœur, i mon amour. Alléluia. Iza koa? I Malala. Iza koa? Ha? Afaka amoronana anarana maro samihafa. Tsy mitady sipa anambadika. Fa ela sady tsy nanambady, tsy nanana sipa. Ela tsy nahita vehivavy izy, nahita vehivavy mpitondra tena tsisy vady, tafiditra tao an-trano tao. Fa tsy naheno resaka mihitsy isika hoe nikotiny io mpitondra tena io dia be vokany, dia lasa nanana zandry kely ilay zanak'ilay mpitondra tena. Fa tena lehilahin'Andriamanitra. Lehilahin'Andriamanitra. Henoin'Andriamanitra amin'izay izy hatramin'ny goaika mankafy ny fahamasinany. Tonga mofo ny goaika maheno ny fahamasinan'i Elia. Ny fahamasinanao dia misintona surnaturel. Misintona surnaturel ny fahamasinanao.